feazay dia arak'ilay lohahevitra rehetrika zany dia mila miteran'Andriamanitra mihitsy ny amin'ny zavatra rehetra indrindra ny hoe nanomezany ny vokatry ny tany. Fatatsika efa matoa nasiana ny tany dia misy asany daholo zany zavatra rehetra namboarin'Andriamanitra araka ny efa voalasa teo izay hoe ny tany dia afaka amokarana, afaka ambolena vary, ambolena zavatra maro dia ireny mihodina lasa sakafo ireny. Ka ny olona mantsy mieritreritra hoe dia ny teknôlôjia ny mahay zavatra, ny fisainan'olombelona mahay zavatra fa izany rehetra izany ao ambadikin'izany dia Andriamanitra daholo ao ambadikin'izany ka mendrika azy mihitsy ny dia rahatsika azy eny fa hatramin'ny rivotra araka ny lazain'ny ravavy teo hoe any amin'ny hôpitaly any izao amin'izao ora sy fotoana itenenantsika ianarantsika izao tena miady mafy mihitsy ny amin'ny fiainana, amin'ny hoe te-hiaina normal fa tsy mety raha tsy hoe misy oksizeny. Fa izao sy ianao mbola free, mbola tsisy vola alonao, tsisy free, afaka miaina tsara anao, afaka misintona tsara anao. Hoy ianao andeha any an-jaridaina kely indray sitisitina veriverina voninkazo dia isaoranao an'Andriamanitra zany satria reny ange tsy tongatonga ho azy reny fa ambadiky ny reny rehetrarehetra reny dia Andriamanitra meo azy ny fiterana. Dia raha ho izy amin'ny alalan'ny vavaka, amin'ny vavaka afaka miterana azy ianao amin'ny alalan'ny vavaka, afaka amin'ny fomba zay rehetra zay hiterana ho azy. Jerenge David rehefa misy zavatra mahazo azy dia miantso an'Andriamanitra hany ka lasa ohatrany hoe lasa dinga dia vavaka kirany anazy, lasa dinga dia tafamorona hira tampoka eo satria ao anatin'ilay etaetan'Andriamanitra mandrakarivo. Dia tahaka izay ihany koa izao sy ianao ao anatin'ilay fideranan'Andriamanitra mandrakarivo ny amin'ny zavatra rehetra mihitsy dia entina hiterana an'Andriamanitra. Amen. Nandao arany ameko an'izay mentompo fahafahana indray amin'ny Salamo 5:20 dia ny 10:10 ka hatramin'ny 7:10 izandray mentompo fahafahana ny amin'izay andao rombahana fanjakan'ny lanitra. Dia oarany telo misy matory nga misy ny raparapa avany misy ndao ameko atsika micro ento ny anjaranao ento ny fanatitra anao ento eo amin'ny tompo fa ianao no azo sombony. Ny 10 ziska amin'ny 7:10 fa ho fakikely kosa aloha amin'ny anaran'i Jesosy mahampoka ny tany voaasa ianao ka mampiravina azy, ranonorana mivatravatra no amotsonanao azy, mitahy ny fitsimohany ianao, satrohanao voninahitra ny taona fitahianao ary ny dianao mitete menaka. Voatondra trano ny fiandrasana ondry any an'efitra ary misitona fifaliana ny avoana. Rakotra ondry ny saha ary voasarona vary ny lohasaha, mioby izy eny mihira koa. Amen. Tena tsara loatra Andriamanitrantsika, tena hoe mendrika tokoa izy niteraina ny amin'ny zavatsoa, ny amin'ny zavatra rehetra izay afatony amintsika, izay ataony amintsika zanak'olombelona. Mahagaga, tena hoe mahagaga loatra. Izy moa zany nametraka an'izay fisainana tao anatin'ny olombelona hoe andao tsika amboly vary, andao tsika hiomby, andao tsika hikolokolo. Fa Andriamanitra daholo ny tao ambadikin'izany, nameno ny tany dia omeny tolotsaina koa ny olona satria amin'ny alalan'ny vokatry ny tany no hivelomantsika, no hinanantsika. Jerenge ao Madagasikara mahita tsara tsika efa misy party kere tamin'ny taona lasa moa iny tena hoe ny findramonina iny ny tany amin'ny faritra tsy ny tany tena hoe ny ala tany satria tena tsy zavatra azo atao fa maina karakaina ny tany, tsisy ninona azo na ho atao mihitsy. Efa ny eto dia hoy hoe mahapoka ny tany voasy ianao izy ka mampiravina azy, ranonorana mivatravatra ozy no amotsonana ho azy. Hitantsika amin'izany
tena dinio tokoa nge efa rehefa manahoana ny olona ny mamboly dia rehefa avy mamboly ny olona dia avy ny orana manondraka anazy, avy ny ranonorana. Tena hoe kalandren'Andriamanitra zany tena hafa mihitsy, tsy arakaraka ny eritreretin'ny olombelona mihitsy. Asainy miasa tany ny olona dia miasa tany dia mamboly dia avy eo izy indray manondraka azy, andefasany ranonorana, amonjana ny tany, avoto ny tany, ampamokatra ny tany. Tahaka izany ihany koa izao senao ato amin'ny tontolo fanahy. Ny ranonorany fanahy no avatravatra ny latsaka amintsika, avoto ny fanahintsika, mamokatra tsika avy eo, nandeha mitory tsika, itsika ilay tany hamafazana, vokatra tsika dia lasa koa itsika mandeha mamokatra ny hafa. Hitantsika araka ny teny rahavavy fa raha tsisy tokoa nge ny tatsaha nge ny tena azo atao hoe mamantsy an'ireny any amin'ny viliny ireny, mamantsy zavatra hoaniny, ny votabia, ny tongolo, ny inona zavatra ireny. Tsy ho eny ambony goudron mihitsy no ambolena an'ireny fa eny amin'ny tany. Dia tahaka izany koa tsika mianatra io moa ve tena hoe voavoly amin'ny tany ny teny rehetra izay lazaina aby, ny teny rehetra izay ianarana sa amin'ny goudron. Raha amin'ny goudron manko izy izany dia tena tsy anirina firy taona ianao no hamafy, na firy taona ianao ny hamboly, tsisy hiasa ny vato be iny. Izay aoka zany ny fotsika ho tany lonaka, amotsonanao izy eto dia hoe ny orana no amotsonany tany votovoto tsara. Hitantsika rehefa avy ange ny orana votovoto ny tany, ianao nga tsy malala hoe dia anao ny votovoto tany zany. Hitanao pasapasaka, tena hoe raha vao mamboly katsaka ianao dia manatiny ndray mpandeha fotsiny dia efa arotsaka ny katsaka, arotsaka votovoto ny tany amin'iny, mandomando tsara. Izany koa izao sianao ato amin'ny tompo, mila tsika tena hoe votovoto ny fanahy masina mihitsy, nampalonaka tsika, avokatra amin'ny fambolena izay atao atsika. Tsika tia mifidy zavatra ambolena, katsaka, fa izay amboleny fanahy masina amintsika eo dia vokariny. Ny ranonoran'ny fanahy mihitsy mirotsaka amintsika, ameno atsika, anenika atsika. Amen. Dia mitany fitsomoany ianao. Tatsika manaova observation kely ianao raha misy zavatra ao amin'ny tokantrano na jardin na voninkazo. Jerevy iny androany dia miverena eo ianao rapitso, dia observe hoe manahoana fitombony io fanahinao, dia tafiteny ianao hoe mahagaga loatra ianao Andriamanitra. Mitany fitsiriny dia mitsioka ilay izy ambolenao izy androany, rapitso ianao miverinao, efa misy mitinoka kely, mipoitra kely. Raha fakapitso efa misy mitranga kely, mialava. Tahian'Andriamanitra ny fitsomoany. Tahaka izay ihany koa izao sianao, tahian'Andriamanitra ny fitombonao ato, ny fitsirianao ato. Raha tena hoe votony ny fanahy masina, voto tsara ny tany nambole. Andriamanitra mihitsy no anondratondraka anao mba hitonga, hitiry, hamokatra. Ao amin'ny andiny faraka ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy hoe satroanao voninahitra izy ny taonao fitahinao ary ny dianao ny tetemenaka. Votodrany ny fiandrasan'ondry any anevitra ary misikina fifaliana ny havona. Rakotra ondry ny saha ary voasary ny vary ny oasaha, miompy izy misirakoa. Amen. Amen. Tsara loatra ny tompo. Satroanao voninahitra ozy izy ny taonao fitahinao. Tena hoe feno fifaliana tokoa nge ny tatsara rehefa asotry ny andro, fararano, mapakatra vokatra,
tena hitantsika velombelo-bolo hoe nodiventy ny ranonatsakay, nodiventy ny iasa be ny asana ny tany, nambolelo ny andrasana an'iny, nodiventy. Nodiventy ny rano atsakaina amin'izao fampona ny tompo izao. Hitete menaka tsika dia ilay osotron'Andriamanitra mihitsy no hitete aminao. Ilay Andriamanitra izay ivavahantsika mihitsy no hanositra anao fa za miandry pastera hanositra tsy ratsy izany. Fa Andriamanitra dia afaka dia manositra anao direct. Tsisy intermédiaire. Ho fototrano miondro sisy. Sy ianao ato ondrin'Andriamanitra votodrano isan'andro isan'andro. Na iza torana any amin'ny WhatsApp, ato ny Justalk, any amin'ny Facebook, any amin'ny Messenger. Sauf ianao mijery zavatra avy any amin'ny Facebook, rehefa misy pazy ihany koa. Votodrano ny fiandrasana ondry. Fiandrasana ondry ny reto groupe reto e. Inona ny rano matondratondra ka dia le tenin'Andriamanitra isan'andro. Manday dia izay milaza hoe izay torana lehany ato amin'ny groupe any tsy mahita tenin'Andriamanitra anatin'ny iray andro. Ny ondry rehetra izay teo efitra andehanany dia misy vilona daholo, misy teny fakahirezana, misy sakafo fanahy. Ary misikina fifaliana ozy ny avono. Rakotra ondry ny sa. Amen. Ireny vary reny rehefa mamokatra rehefa kely sisa dia ho fraina. Dia tena hitanao tena hoe marina mihitsy ny teny ity. Mioby izy ireny ozy, mihira koa. Dia miondrika mantsy ireny vary reny rehefa tena hoe ho didina zay. Efa miondrika izay dia ozy ny efa miondrika amin'ny varinareo aho e. Dia rakely sisy izay. Dia efa ohatrany hoe miakohaka amin'Andriamanitra izany hoe tena hoe tafatsory ihany, tafatsiry ihany. Dia midolatola. Atopatopany rivotra dia midola makarity. Mahafinaritra ange mandehana ange ianao mba mivoatra ka efa fararano iny ny andro maitso mavana mihitsy. Tena hoe tsara loatra ny zavatra. Vitan'Andriamanitra. Ny olombelona fitaovana fotsiny manatsatotsatoka ny rino. Fa rehefa tsy ampitsirian'Andriamanitra reny tsy mitiry. Araka ny teny ery ambony ery hoe izy no mitaha ny fitsiriana, ny fitsomoana. Amen, tahaka izay ihany koa izao sy ianao atao amin'ny tompo. Hitaha ny fitsomoanao ane izy, ny fitsirianao ane izy, ny fitomboana ato aminy. Tena tahaka n'ity fanoharana ity koa nge izao sy ianao e. Ity teny aty koa nge izao sy ianao e. Tany sy vokatra sy rano. Miara-miasa ireo. Fanamasina. Ifotsika ny tany lonaka andriny teny. Amafazana ny vo dia mitiry any anatin'ny fotsika any. Rehefa mitiry iny dia mivoaka ety ivelany ety dia lasa mapitapita. Mamokatra ny hafa ihany koa. Izay nge mahatonga ny teny hoe aokontsika ho baiboly mivelatra. Satria lasa misy zavatra manintona eny aminao eny. Satria vonto ao anatinao ao mihitsy ny tenin'Andriamanitra. Amen. Voninahitra ho averiko amin'ny Jesosy irery ihany makasitraka antsika tsirairay avy izay mitondra ny famakafakana. Tapitra moa izay ny famakafakana. Ny anjarako fa ho fehan'izay rehetra izay dia ato amin'ity salamo ity ho fehan'izay rehetra izay ato amin'ny salamo 55 dia hoe 65 zavady hoe dia raha ho Andriamanitra. Dia raha ho Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Eny fa na dia reny zava-maniry reny inge miteran'Andriamanitra nge reny. Reny atolatola ny rivotra reny inge miteran'Andriamanitra ne reny. Rehefa mitsimboka nge izy reny teny hoe fa reny tsy miteny fotsiny. Fa tena hoe miompy an'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Dia moa ve ho ambakainy reny izao sy ianao. Izay tena hoe misy fiavahany amin'ireny. Tadidio fa mampiavaka antsika zanak'olombelona amin'ny zavatra no firoan'Andriamanitra dia ilay fanahy. Ilay fanahy n'Andriamanitra.
satria izay no mampitovy endrika antsika amin'Andriamanitra dia ilay fanan'Andriamanitra satria ilay fanany no mipetraka amintsika. Ka dia raha ny tompo amin'ny zavatra rehetra. Ianao mitera azy zany mila ny vatanao rehetra mitera azy. Ny vavanao, ny masonao dia hoe ampandiso koa zany maso. Fa io masonao io raha fa tena mibandina an'Andriamanitra, ka io foahinao feno ny herin'Andriamanitra fa io foahinao mijery olona, dia hitan'olona misy zavatra hafa mihitsy ny any amin'ny masonao any, misy zavatra manitina olona tena misy zavatra. Zany ange mahavakivavan'ny olona hoe indra vavy indrana tany tena ohatra hoe misy zavatra mystère impossible zany amin'ny mystère mihitsy ny amina satria voto amin'ny loatra ny fanan'Andriamanitra. Ka zao dia raha Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Na ny vokatry ny taninao dia teraho azy. Meo voninahitra izy satria mbola meny sakafo ianao, mbola meny an'iny ianao. Dia raiko anao tompo fa ratsy ianao tsy nahavoavokatra raha igony izay voavokatra anao dia raha ho an'ny tompo. Azo iterana amin'ny tompo zany. Izay nge no mahatonga ny olona hoe indraindray ny olona tena hoe manao tsinitsinina an'Andriamanitra hoe izay miasa reraka io ko ahoana mihitsy moreto ny iterana an'Andriamanitra. Fa tsy fantany fa Andriamanitra ny tao ambadiky n'izany fa reo dia fitaovana fotsiny, action fotsiny nandeha niasa ny tany sy nanatiko amin'ny volo tao. Fa an'Andriamanitra ny nampitsiniko an'iny ziska amin'izay lavana azy. Amen. Tahaka izay ihany koa zao sy ianao. Ho tany lonaka ianao tena ho votovoto tsara mihitsy fa tsy ho tany ngazana. Tsy mety andrina zavatra mihitsy ny izay atao dia maty daholo. Zany ny tany ngazana, tany maina. Aokontsika tena hoe tany votovoto ny ranomorana, votovoto tsara mihitsy. Votovoto fanamasina mihitsy ny ranomoram-panahy mihitsy ny rotsaka amintsika tsiraray avy. Ato amin'ny Salamo 4:4 indray dia hoe fiantsonan'Andriamanitra feazay koa. Antsoy aho izy ny tenin'Andriamanitra dia ho valiko ianao ka ampahafantariko zavatra saropatarika. Hitantsika efa misy feo tian'Andriamanitra evoaka eny amin'ny vavanao. Ka aza tena hoe manidinidy vava fa dia ho maimbo vava eo ane. Tena rehefa tsy miteny. Teny inge, jerenge olona reny tsy dia be teny reny en plus ianao fa ratsy fiborosina an'io. Hatramin'ny lela io koa nge borosina tsy haiko ianao fa ny anatra ntsonan'Andriamanitra. Sokafy. Fa misy angena fotoana tena hoe miandro ny vavanao isokatra ny tompo dia te hampiteny mafy dia mafy ianao fa tsy ho azo ny tompo asiana kakamantsy ny vavanao, asiana toana kakazo. Hoe mba isokatra. Fa tena hoe miandry ampitonian'Andriamanitra hoe tiako ampitenenina ny ianao fa sokafy mba antsovy izy amin'ny zavatra rehetra mihitsy. Ny fiarovana. Ametrahanao fiainana, ametrahana zavatra rehetra miantso misy feo tian'Andriamanitra hoe ny feo anao, ny sokatra ny vavanao. Antsovy izy afaka anao ihany koa amin'ny fandrika mampitaka ataon'ny olona. Efa apetrakinao eo am-pelatana amin'ny fiainanao, efa teneninao hoe ninona zana tsy fikapafin'ilay ratsy entina melezana amin'ity androany ity. Efa tsy ho aminy henin'Andriamanitra izay. Ka raha vao mihevitra aty any ambadimbadika any izy dia izao efa tsy ho aminy. Satria efa henin'Andriamanitra ny antsoantsonao. Amen. Voninahitra ho averiko amin'i Jesosy irery ihany makasitraka azy aho noho ny fotoana izay nomeny ahy teto na izay vita indray ny tapany voalohany dia hitondra famakafakana aty amin'ity Salamo 4:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Manonona fiadanan'ny tompo antsika rehetra. Vakiko manomboka amin'ny voalohany hatramin'ny farany. Anaran'i Jesosy. Andriamanitra sidira ary maro ny teny eo amin'ny fomba itenen'Andriamanitra ny tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy hoe araka soratra mandry eto milaza hoe ny fiandroan'Andriamanitra hanafika amin'ny fandrika mapitaka ataon'ny olona sy ny
fanambarana ny havary ireny. Araka hoe miverimberina isan'andro eto zany hoe ahoana ny fiantroantsika n'Andriamanitra sy ny fivavahantsika raha misy ny fahavalo na ny olo mandefa zanatsika amin'ny asan'ny fahavalo rehetra amin'ny fiainantsika dia ahoana no zany fiantroantsika sy fangatantsika an'Andriamanitra. Dia hoe an'Andriamanitra zany fa ataontsika dia hoe mitaraina eo anatrehan'Andriamanitra mba hanafahan'Andriamanitra reka volazan'ny ten'Andriamanitra iny fantatsika hoe raha ny zanaka no anafaka dia ho afaka fa mianka amin'ny fitarainantsika ary mianky amin'ny fahaizantsika miantso fangatantsika an'Andriamanitra fa tsy handeha hiteny na hoe angataka amin'Andriamanitra eo tsika dia miteny amin'ny hoe ozona na hoe atavo ohatran'izao izy Andriamanitra satria name ilaina nahaka an'izao izy dia vehezo koa nanao ahitran'izao izy dia atavo ohatran'izao kosa fa arakaraka ny fiantroan'Andriamanitra fangatantsika amin'Andriamanitra sy fiantroantsika azy kosa no hanafahan'Andriamanitra atsika no hamondren'Andriamanitra atsika. Kanefa raha ohatsy atsika hovondren'Andriamanitra kanefa ny ao anatsika tsy afaka atsika mety hoe nendreny fahavalontsika satria mety hoe misy fetrika nataontsika namana hoe ataon'Andriamanitra hoe mety fetrika nataontsika tsy mety mety hoe amin'ny hoe lolofotsika kanefa araka fahafantatsika hoe ahoana no hanafahan'Andriamanitra atsika raha atsika tsy mahay mamela heloka ny raha lahintsika sy ny raha vavintsika anefa atsika mbola mitandraka lolompo sy fisainandratsy ary fisainandratsy tetikaratsy ao anatintsika kanefa miantso isan'andro manatrika tsika tsy tapaka ao anatrehan'Andriamanitra kanefa indraindray misy tsika hoe anaty zavatra miantso isan'andro kanefa Andriamanitra tena tsy mamaly tena tsy hitan'Andriamanitra fa efa mahory amin'ny fiainako efa mandalo ady mihitsy ao ny fahavaloko mamelo ny zao mahazo dia tsy hitan'Andriamanitra zany hoe zany tiantroako azy zany iny miantso an'Andriamanitra atsika ka Andriamanitra kosa miantso atsika mba hiafahantsika sy hialantsika amin'ny ao anatsika aloha voalohany hamondren'Andriamanitra atsika amin'ny tana sy ny fanjika fahavalo rehetra raha atsika hoe dia amin'ny fahitsiana sy amin'ny fahamarinana ahoana n'Andriamanitra no tsy hamonjy atsika no hanafaka atsika tsika mbola mandeha manao mandratra olona mbola mandeha manao tetidratra amin'ny lolompo mbola ao anatinao mbola tsy nena melika raha lay namela helika ny raha lahintsika tsika ahoana no hamondren'Andriamanitra amin'ny fiainantsika raha tsy afaka nao atsika aloha mila votoritsika fa tsy mila amprisonnevantsika ao anatsika ny fiainan'olo sa ohatra hoe mampigadra olo ao anatinao anao raha ohatra zao mbola manam-pisaina hoe misy namana iny zao mbola nanao zao fa tena hoe zavatra nataony tena tsy hadiniko mihitsy donc mbola tsy hadinao amin'ny fiainanao zany fiainan'ny namana iny satria mbola tsy hadinao ao anatinao ny zay nataon'olo anao kanefa hoe ny ten'Andriamanitra mamela ny heloka ny raha lainao mba hamelany fomba Andriamanitra ny heloka antsika raha tsy mamela heloka ny raha laintsika tsika dia ahoana no mamelan'Andriamanitra ny raha antsika raha tsika kosa tsy madio ny tsy mandeha amin'ny famarina ahoana no raha tsika satria tsika manily ny fitsika ihany no manily ny fiainantsika misy obstacle eo amin'ny fiainantsika amin'ny fiainantsika tsy manily ny lalina eo fiainantsika ary miantso ny fahavalo kosa hanenjika atsika satria ao amintsika no foto ny nofotsika voalohany ny foto zavatra rehetra ny nofotsika noho izany tokony hoe ny ao anatsika no mifototsy zavatra rehetra fa ny ao anatsika votoritsika dia milamy misosaka ny fiainana eo amin'ny zay rehetra alehantsika fa fantatry n'Andriamanitra satria hoe ity zanako ity tena hoe manompo ay marina ity zanako ity hoe tena mijoro amin'ny fahamarina tena hitan'Andriamanitra ny mijery mahita ny antsika ny zao zavatra ataontsika ity hoe mbola miteny ten'Andriamanitra hoe hamafiny ny hevi-jatsy ny mifampitaonana hanao fanjitotofana izy ka manao hoe izy no mahita azy manao ny fiainantsika hoe tsy hitan'Andriamanitra na ady tena tsy iainantsika io na ny zanatsipikafafiny fahavalo hitan'Andriamanitra fa tsika mitakian'Andriamanitra kanefa atsika kosa raha atsika kosa hoe mijoro amin'ny fahamarina zay mijoro mandeha amin'ny fahamarina fantatry n'Andriamanitra ho vondren'Andriamanitra atsika kanefa atsika kosa Andriamanitra mizaha toetra atsika hoe mijery antsika amin'ny faharetatsika no hamondren'Andriamanitra ary anenten'Andriamanitra hoe ananovan'Andriamanitra zay hoe mbo hamelany hoe izao Andriamanitra efa tsinona izao ny Andriamanitra efa mijoro efa nanao ny marina izao ny Andriamanitra tsy manahaka an'ireo
Andriamanitra kosa mizaho amin'ny fimonomontsika fa tsika hoe araka volazany tena Andriamanitra hiadintsika fa tsika hangina tsika mangina mila raha Andriamanitra efa nanjesy ny fahafatezany tokotsika ka efa antsika ny fanjesena fa tsy tokony ananantsika hoe ahena hoe tahotra eo fiainatsika fa eny amano fa tsika manaitena kanefa Andriamanitra tsika fa efa nanjesy hoe le fandresena no ataotsika ao anatsika na dia karany olana sy fisejana na ny zava-dikenao fiainatsika tsika fa raitsika ihany hoe fandresena satria any Andriamanitra ilay mahery fananjesy ny fahafatesana ka tsy tokony ananatsika hoe nataotsy nina ny asany fahavalo sy ny zavatra ampahoriana amin'ny tenatsika eo. Amen. Araka ny eto amin'ny voalohany sy eto amin'ny faharoa eto hoe henoy ny feoko raha mitaraina Andriamanitra aroviny aiko amin'ny tahotry ny fahavalo afeno aho tsy ho azony firaisan'ny tetika ny ratsy fanahy sy ny fitabatabany mpanao ratsy. Eny Andriamanitra fahoriana iainatsika hitan'Andriamanitra iaby zay rehetra andalovatsika andro manalina eo amin'ny fiainatsika. Dia anaty zavatra zay hoe aroviny aiko amin'ny tahotra ny fahavalo hoe fa voalaza teo hoe Andriamanitra miaro amintsika na amin'ny sarotra na amin'ny orana amin'ny fifaliana na amin'ny fahoriana dia Andriamanitra eo akaikitsika foana lalandava